Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Assurance aro manolotra ho anao. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Esmia manolotra anao. Telma safidyko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alakamisy 17 febroary 2024 manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy manasantsika mpanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany reto ary ny lohateny. Tontolon'ny fitaterana nabakabaka ankoatra ny fampiatoana ny sidina rehetra mampifandray ny Chine sy Madagasikara dia norarana ihany koa ny sidina mampitohy antsika amin'ny Italia. Mitsipaka ny filazana ny fikatoana ny PMU Madagasikara ny mpitantana ny orinasa mitohy hatrany ny asa eo am-piandrasana ny raharaham-pitsarana any Paris. Ampiatrano ny Aviadev na fikonan-doha iraisam-pirenena ho an'ny sehatry ny fitaterana nabakabaka ny nositsika amin'ny fiandohan'ny volana Mey izao. Miteraka fitohana ny fiara sy fatiantoka ho an'ny mpampiasa lalana ny fahasimban'ny lalana nijery izay lalana simba teto andrenivohitra izay ary nanao fanadihadiana mikasika io ny mpanao gazety ny Le JT. Any New Delhi mahatratra 20 ny maty tao anatin'ny 3 andro vokatry ny fifandonan'ny Silamo sy ny Hindu. Sombony amin'ireo vaovao entina amintsika ireny fa isan'ny mbola mitana ny sain'ny mpanara-baovao ny fivoaran'ny coronavirus maneran-tany io mpanamizay indrindra ihany koa ny layuna ho an'ny androany. Araka ny efa natsidika teo ankoatra ny fampiatoana ny sidina rehetra mampifandray ny Chine sy i Madagasikara dia norarana ihany koa ny sidina mampitohy ny Italia sy Madagasikara. Tsy mbola niaran'izay fampitsarana sidina izay kosa hatreto ireo kompania miazo an'ny Frantsa na dia isan'ireo firenena ahitana trangana coronavirus azy Frantsa. Androany mbola nanamafy ny ministry ny fitaterana sy ny fizahantany fa misy ny fanaraha-maso manokana atao amin'ireo sambo mpitondra sy mpandeha mitatitra entana mikasa hiditra eto amintsika. Nitatitra ny vaovao Sonia Andrenirina sy Anjara Kotonorainy. Na dia ao anatin'ny fotoana mahavitsy mpizahatany aza isika amin'izao, tsapa faniena tsy toy ny isa taona ireo mpizahatany tonga teto Madagasikara, hoy ny ministry ny fitaterana sy ny fizahantany androany. Anton'izany ny fanafoanan'ireo sidina maromaro mampifandray ny Madagasikara amin'ireo firenena sasasasany any ivelany. Isoroana ny fipartany ilay tsy mikaretina coronavirus. Isan'izany nampiatoana ny sidina rehetra mampifandray antsika amin'ny Chine efa ho iray volana izao. Nanomboka tamin'ny fiandohany ity herinandro ity ihany koa no nivoaka ny noty mandrara ny sidina rehetra mampitohy ny Madagasikara sy Italia. Tsy mbola niarana izay fampitsarana sidina izay kosa hatreto ireo kompania miazo an'i Frantsa na dia isan'ireo firenena ahitana ny trangana retina coronavirus aza i Frantsa. Ankoatra ny fanafoanana ny sidina dia nofoanana ihany koa ny Festival du Jazz Nosbe izay nokasaina atao amin'ny volana Mey ho avy izao. Ireo Italiana mantsy no maro an'isa manatrika io festival io. Italia izay voasokajy ho isan'ny firenena voalohany ahitana trangana coronavirus betsaka indrindra any Europa hatreto. Maka disposition tsika arakaraka ny fisondrona fa nina ny annuleny io satria ny akabeazan'ilay invité izay ho avy teo anatin'io atsasany manilan'io italiana dia tonga dia ny annulena izy. Androany ITM tsy dia italiana akory ny tena ho avy eto amin'ny ny éductoro amin'io dia ina ho androany mbola tsisy zany raison annulena an'io fa rehefa tokony annulena raha tonga le fotoana tsy misarasara tsika amin'ny annulé azy. Fa tsy hoe androany ianao dia aka tonga dia décision be annulé daholo ny evenao era Madagasikara amin'ity taona ity jerenao ny évolution ny zavatra
dia maka disposition ary le teko anao hoe le comité zay manaraka an'io en 1 heure raha androany provoquena en 1 heure efa eto daholo ary afaka mivory dia maka décision jery an'le situation dia maka résolution sy mesure zay tokony ndraisina. Ankoatra ny fitaterana anabakabaka, miatra eny anivon'ireo seranatsambo manerana nosy ihany koa ny fanaraha-maso manokana na procédure de contrôle amin'ireo sambo mpitondra mpizahatany na mpitatitra entana mikasa hiditra eto Madagasikara. Tsy maintsy mangataka fahazon-dalana manokana ihany koa izy ireo ka miankina amin'ny firenena ny aingany sy ny toerana folo ny hijanonany farany ary ny mombamomba ireo mpandeha ao anatiny no andraisany tompona ndraikitra eto amintsika fanapahan-kevitra. Dia arakaraka ny valim-panontaniana izay no mametsika autorisation iaingany amin'izay port elany makaty Madagasikara. Io zany dia efa mety efa tonga dia efa filtré hoe dia port nisy nandananareo tsy mety aminay dia efa mijanonareo fa tsy afaka makaty. Ohatra izy mahazo an'ilay autorisation miala any amin'izay port makany makaty amintsika. Dia ny faharoa dia anontaniana daholo aloha ny équipage izany composition le équipage le sambo dia jerena daholo hoe taiza sy taiza ireo équipage reo ka raha misy ihany koa ao anatin'ireo équipage reo hita hoe nakany amina toerana affecté tamin'ilay virus dia eo ihany koa zany dia efa tonga dia efa janona koa hoe tsy mahazo miditra aty reo olon'ireo. Tsy ahivana fa ankoatra ny Egypte dia isan'ny firenena afrikanina faharoa nahitana nitrangana coronavirus i Algérie. Mimahazo vahana any Eropa kosa ny coronavirus efa polatreto ny firenena fantatra fa ahitana io valanaretina io na izany aza tsikaritra ho memihemy ny isan'ny olona maty ny coronavirus any Chine. Manahoana ny fivoaran'izay valanaretina izay maneran-tany, indro ny sary fanazavana. Manomboka miaina ny isan'ny olona maty ny coronavirus any Chine. Mahery ny 20 izany ny alarobia teo. Raha mifanohitra amin'izay kosa ny any amin'ny firenen-kafa izay mananika ny 50. Mianaka tsikelikely any Eropa ny valanaretina, saingy Italia hatreton'olona sibatra indrindra. Efa mihoatra ny 700 nitrangana coronavirus ary 12 ireo namony ainy. 12 kosa ny tanàna ao Italia voatery natoka-monina. Nanomboka ny alarobia teo, firenena maro any Eropa no voamarina fa nahitana coronavirus: Autriche, Suisse, Croatie, Grèce, Roumanie. 70 eo ny firenena ivelan'ny Chine ahitana nitrangana valanaretina. Il n'y a pas besoin de paniquer. À la place, il faut avoir confiance. Tsisy tokony ampikorotana fa mila matokony ezaka efa ataony gouvernementa italiana. Le comité de protection civile et le commissaire européen, nous sommes prêts à intensifier notre capacité d'action. Eto Canaries, voarara tsy hivoaka mandritra ny 70 andro ao amin'ny hôtely nivainiana ireo mpizahantany noho ny fiahiahiana ireo teratany italiana ho voan'ny coronavirus. Alors maintenant, la question c'est que faisons-nous les cas? Inona zany no ataonay? Manana boky izay fa tsy ampianarina 10 mandritra ny 70 andro. Misy any aloha ny karatra sy ny jeu d'échecs. Ankoatran'ny Eropa, nanao fanambarana amin'ny fisian'ny coronavirus ihany koa i Brésil, Pakistan ary Algérie. Ho an'ny États-Unis, izay ahitana tranga ampolony mahery, entitra ny fepetra raisin'ny fanjakana. Vonona isika hiatrika izany n'inona mitranga. Mbola ambany n'isan'ireo voa ary heverina fa tsy tombo izany. Maneran-tany, mahery ny 7 alina ny trangana coronavirus ary mihoatra ny 720 ireo namony ainy. De nouvelles personnes contaminées ailleurs dans le monde est désormais. Mahery ny 2 arivo araka ny voalaza teo ny olona maty ny coronavirus nanomboka ny volana desambra. Raha ny antontanisa navoaka ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana. Tsy lasaky ny 7 alina kosa ireo marary fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina raha any Chine manokana, izany hoe manodidina ny 2,9 isanjato eo ny tapa-fatesana vokatry ny coronavirus. Isanjato izay tsy mbola maro toerana satria tsy mivoatra isan'andro ny isan'ireo marary.
marary. Hatramin'ny zoma lasa teo dia fahafatesana valo no hita ivelan'ny Chine raha toa ka 400 ireo tranga voaray. Ireo tsara ho fantatra manodidina ny Covid-19 ary no entiny irindra tahiry sy taolo farako toniana amintsika ato anatin'ity vaovao manaraka ity. Sokajiana ho tsy dia masika kokoa ary amin'ireo aretina hafa ny 25 isanjato ireo trangana coronavirus raha ny fanadihadiana navoaka ny ivotoerana sinoa mikatroka manokana momby ity tsimikaretina ity. Miditra amina dingana mafimafy kokoa ny 13.5 isanjato ireo marary ary atahorana fatratra ny ain'ireo 4.7 isanjato mitondra ny Covid-19. Mitombo arakaraka ny fahazon'ilay marary taona ny riska mety hitarika ny tsimikaretina Covid-19 any amin'ny fahafatesana. Marefo manoloan'izany ireo olona maherin'ny 20 taona. Manodidina ny 4.5 isanjato amin'ny tapafatesana no voakasika io salataona io. Tandinomindoza ihany koa ireo olona efa voan'ny areti-po raha oharina amin'ireo manana aretina hafa tahaka ny diabeta, ny tosi-dra sy ny areti-tratra. Toy izao kosa indray ny amin'ny fiparitany ity tsimikaretina ity na ny fifindrany. Ny olona iray mitondra ny coronavirus dia mety hamindra amina olona 2 na 3 manodidina azy raha ny tombana nataon'ireo manam-pahaizana. Io no atao hoe taux de reproduction de base na ny R0. Ambony kokoa io raha oharina amin'ny grippe izay mamindra amina olona iray hatramin'ny 3 eo. Mahery ihany koa no ny kitrotro anefa izay mety hamindra amina olona misy 12 mifanerasera amin'ny marary. Na izany dia tsy tokony ho amaivany io fomba fifindrany Covid-19 io. Ny Imperial College ao Londres dia milaza fa ahina ho ray ampahatelo ny fifindrany coronavirus ivelan'ny Chine ihany no efa naharaisana tatitra. Ny 2 ampahatelon'izay dia mety mbola mirenireny ihany avokoa. Amin'ny ankapobeny dia mifindra amin'ny rivotra izay miditra any anaty na ihany koa amin'ny alalan'ny fifampikasoana mivantana ny Covid-19. Ny pitodrora avoaka ny marary iray no amindra ny tsimikaretina. Tombana na ho 2 metatra eo ny halavirana mety ahazona ny coronavirus amin'ny olona iray marary. Ny fisorohana ihany aloha hatreto ny tena fomba mahomby tsy ahazona ity tsimikaretina ity fa ny tanana ombieny atao ny fanasana tanana matetika amin'ny rano sy savony. Tokony takonana amin'ny kio ihany koa ny vava rehefa mievina na mampiasa mosoara izay fanary. Eo ihany koa ny fanaovana tapim-bava raha toa ka misy mampiaya. Inona avokoa sy indray ireo soritra aretina ahafantarana ny Covid-19. Mazana dia miseho amin'ny alalan'ny fikorotana ny taovam-pisefona, ny fanaviana, ny kohaka sy ny areti-tratra ity tsimikaretina ity hoy ny OMS. Ho an'ireo tranga efa mihasarotra kokoa dia mitarika hatrany amin'ny fahasemporana mihitsy izany na ihany koa amin'ny alalan'ny aretin'ny voa, ny insuffisance rénale. Tsy misy aloha hatreto ny vaksiny fanefitra amin'ny mahatsimikaretina azy. Hatreto dia mbola ireo soritra aretina no tsaboin'ireo mpiasa ny fahasalamana. Efa misy ihany koa ireo marary nanaovana andrana nasiana otrika miady amin'ity tsimikaretina ity saingy tsy mbola voaporofo tanteraka ny fahombiazana. Farany ny coronavirus dia heverina fa tsimikaretina teraka avy amin'ny fania na ny ramanavy. Raha ny tombana nataon'ireo siantifika nefa dia nisy zava-manan'aina hafa ny ampitany ny alohany nahazon'ny olombelona izany. Namafisin'ireo mpikaroka fa ny pangolin, karazam-biby misy kirany, ahina ho lany tamingana no mampity izany tamin'ny olombelona. Io petraka-hevitra io no manaraka kokoa ny lojika saingy mbola ilaina fanamarinana tsara ho hatrany ireo manam-pahaizana. Manoloana ny fandrosoan'ny fikarohana ataon'ireo manam-pahaizana tahaka ny profesora Didier Raoul ny amin'ny mety ho fahombiazan'ny fampiasana ny chloroquine na ny nivaquine ho fanasitrana na ny Covid-19 dia nanao fanambarana omaly ny ministeran'ny fahasalamana frantsay. Notsindrina manokana tao anatin'izany fa tsy mbola misy aloha ny valin'ny fikarohana matotra namoaka sy nanapirofo fa nahomby ny andrana natao tamin'ny olombelona ka nampiseho ny fanasitranana nentin'ny chloroquine amin'ny marary mitondra ny valanaretina coronavirus. Namafisiny ity fanambarana ity fa tsy tokony hisy ny fivoizana vaovao manoloana ny fivoarany tsimikaretina Covid-19 ao Frantsa
Ankoatra izay avoakan'ny ministerany fahasalamana, ny France Diplomatie, ny gouvernementa frantsay ary ny ministry ny atitany any an-toerana. Lafim-baovao maro samihafa no entina amintsika rehefa avy eo fa zao aloha dia hiato vetivety anatin'ny dokam-barotra. Mitoetra ny fiarahantsika ato anatin'ny LEJT, mitsipaka ny filazana ny fikatona ny PMU Madagasikara, ny mpitantana ny orinasa, tsy nolavin'izy ireo kosa nefa ny lalan-tsarotra izay diavin'ny orinasa amin'izao fotoana. Eo ampiandrasana ny raharaham-pitsarana izay mandeha any Paris dia mitohy kosa ny asan'ny PMU Madagasikara, araka ity vaovao entin'ny Rindra Tahiry sy Dolpha Rakotony anay ity. Tsy tokony mbola miatra ny fanakatonana tanteraka ny PMU Madagasikara raha toa tsy mbola nampafantatra izany ny fitsarana any Paris hoy ny fanazavana. Mandra-piandra izany dia manohy ny asany tahaka ny mahazatra ny orinasa. Taoriany fanapa-kevitra andraisan'ny ministera izay navoaka ny herinandro lasa teo, laza ny tokony ampitsarana ny asan'ny PMU noho ny tsy fananany taratasy fahazondalana dia nampiakatra ny raharaha teny amin'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana izy ireo. Nolavin'ny Conseil d'État nefa ny fangatahana ny fampiatoana ny fampiarana ny sazy io. Tsy mbola mivaly ihany koa ny fangatahana fanafoanana ny fanapa-kevitra izay niraisan'ireo ministera mikasika ny raharaha. Arrêté interministériel anagatahana annulation zany amin'izao dia suite amin'le tany amin'le décision amin'ny PMU français io sy ny ASL dia nandray andraikitra ny fanjakana hoe tsy ara-dalàna intsony nareo dia hoe idina le izy dia izay ny angatahanay zany hoe satria le izy mbola misy procédure en cours any Paris, le mpiara-miasa betsaka be dia aleo aloha hiverina hiasa aloha le ankizy sy alohan'ny fantatra hoe inona ny valin'le izy, izay fotsiny zany ny angatahanay. Manoloana ny fisian'ny lalan-tsarotra diavin'ny orinasa dia nitsipiny ny PMU Madagasikara fa mbola mitohy hatrany ny fanefana ny volandreo mpilalao. Torak'izany ihany koa ny fandoavana ny karaman'ireo mpiasa manodidina ny 700 ao aminy izay vehivavy ny ankamaroany. Tsy maintsy mandray fepetra ahafahana manefa izany antsakany sy andavany ihany anefa izy ireo. Ny resaka le hoe ho an'ny olona le ny lalao zany dia matahotra ny olona hoe sao dia tsy voaloha le volany zareo hoe ny lalao izy dia very fotsiny volany, misy tirelira izay hitanareo hoe androany zao anisany hoe tirelira lehibe. Izahay eto amin'ny PMU Madagasikara dia mirassurer anareo fa tsy maintsy voaloha le izy rehefa ohatra ka misy gagnant dia tsy maintsy aloha ara-dalàna. Izany hoe nanomboka tamin'ny volana vitsivitsy lasa tsy maintsy hoe naka précaution kokoa izay hoe manao anina kely zany aloha mijery ny authenticité an'le ticket sy n'le olona izay vao manao paiement. Donc misy teti-bola hoe arakaraka le vola zany ny hoe misy tonga dia aloha eo fa misy mbola miandry kely satria misy an'izay procédure izay mbola mila jerevana tsara. Roa taona lasa izay no efa nitranga ity olana mianjady amin'ny PMU Madagasikara ity. Tamin'izany no nanalana ny taratasy fahazondalana izy ireo miasa dia ny fandefasan'ireo hazakazatsoavaly. Ndravina ihany anefa ny olana nisy teo aminy sy ny PMU any Frantsa satria dia naverina tamin'izy ireo indray ny lisansa. Amin'izao fotoana kosa dia notsoahana taminy indray ny taratasy fahazondalana izay tamin'ny fomba tsy ara-dalàna raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra hatrany ka antony nandefasan'izy ireo ny raharaha any amin'ny fitsarana ao Paris. Lafim-baovao hafa kosa indray ny farana ny fakan-kevitra mikasika ny politika nasionaly ny fitaterana an-dranomasina ny arahan'ireo mpisehatra rehetra voakasika izay. Teboka 5 lehibe no isan'ny nisongadina tao anatin'izany raha ny fanazavan'ny tale jeneraly APMF mitondra amintsika ny antsipiriam-baovao kosa Sonia Andrinirina sy Rivinirina Tekaleo. Taorian'ny fakan-kevitra naharitra 3 volana niarahana tamin'ireo mpisehatra voakasika ao anatin'ny fandrafetana ny politika nasionaly ny fitaterana an-dranomasina. Natolotra omaly ireo sehatra asa 5 lehibe tsy maintsy ho tanterahana sy hiasana. Voalohany amin'izany ny fitantanana ny fitaterana an-dranomasina,
Ny fametrahana tompon'andraikitra mafia ny asa eny anivon'ny Seranan-tsambo, fiarovana ny tontolo iainana an-dranomasina sy ny fivezivezena an-dranomasina. Nambarany tale jeneraly ny APMF ankoatra io, fa efa misy ny lamina napetraka ho fitandrona ny filaminana sy ny fiantohana an-dranomasina na ilay antsoina hoe sûreté maritime. Ao amin'ny fitateran-dranomasina dia ny anjarany raikitra ny ety amin'ny ministera dia miopana bebe kokoa eo amin'ny lafiny ataontsika hoe prévention. Ao anatin'izay dia voalaza mazava zany ao anatin'io le projet na politique nationale io fa hiezaka zany tsika hijery manokana ny antsoina hoe cycle de vie de navire. Izy io dia manomboka hatraty amin'ny construction, manomboka any mandeha any amin'ny fanaraha-maso zany le antsoina hoe visite de sécurité, ary miditra ihany koa any amin'ny lafiny antsoina hoe recherche et sauvetage. Tanjon'ity politika nasionaly ny fitaterana an-dranomasina ity, ny ampiroborobo ny sehatr'asa eo amin'ny tontolo ny fitaterana an-dranomasina. Ho kitro hifarany fampandrosoana maritra eto amin'ny firenena tokoa ny fitaterana an-dranomasina araka ny vinana apetraky ny APMF. Tsy mivoana amin'izay, ampiatrano aviadev na ny fikoanan-doha iraisam-pirenena ho an'ny sehatry ny fitaterana nabakabaka isika eto Madagasikara amin'ny fiandohan'ny volana Mey ho avy izao. Tombony maro no azontsika amin'izany, isan'izay ny fitombon'ireo kompania mpitaterana hitatitra mpizahatany, eo ihany koa ny fitombon'ny vola vahiny miditra eto amintsika ary ny azon'ny olona maro asa mifandray amin'izay. Ny antsipirim-baovao hoentin'ny Andro Lalaina Andriamasy, Stéphane Rakotomalala. Amin'ny mahanosy antsika dia lalana iazom-mpizahatany aty ny fitaterana nabakabaka. Hatreto nefa dia mbola kompania mpitaterana vitsy no miasa sy mitatitra olona hoeto Madagasikara. Mila manao ezaka goavy noho izany fitondram-panjakana amin'ny alala ministera fitaterana mba hisintonana kompania maro hiasa eto amintsika. Farafakely dia mila mpitomboana ho tonga 10 na 12 izany. Tanjona rahateo ny sitona mpizahatany 10 metsy amin'ny taona 2020 sy 2020. Dingana goava natrarina izany nazoantsika ampiatrano ny aviadev na fikoanan-doha iraisam-pirenena ho ansehatra ny fitaterana bakabaka. Ny aviadev dia natao indrindra hisintomana ny investisseur, hisintomana ny kompania aérienne mba hisehatra eto amin'ny Madagasikara. Amin'izany ny alalan'izany Air Madagascar dia afaka hiara-miasa amin'ireo kompania aérienne africaine amin'ny alalan'ny ataontsika hoe partage de code na ny code share. Kompania mpitaterana bakabaka 7 eo no efa nanaiky fa ho avy handray anjara amin'ity andiany fahadimy ny aviadev ity. Iampy ireo solon-tena firenena sy tompon'andraikitry ny seranam-piaramanidina eran-tany maro. Hitondra vokatsoa ho amin'ny fitaterana bakabaka malagasy izany. Anisan'ny tanjony mihavina l'airport ihany koa dia ny manampy ny fanjakana malagasy hatratra ny tanjona 500 000 touristes hatramin'ny 2023. Maninona moa tsika no hoe mila misintona kompania, maninona tsika no hoe mila mahatratra ny tanjona 500 000 touristes dia tsotra satria araka ny hazavainy ny directrice marketing any teo Madame Soesola Johnson dia hoe ny touriste ray dia afaka mamelona hatramin'ny olona 5. Izany hoe manomboka amin'ny kompania aérienne, ny mpampanofa automobile, mivarotra souvenir, ny hôtely, ny restaurant. Izany hoe raha mavidintsika misintona kompania iray mitondra 400 passagers ohatra dia raha olona 5 voavelon'ny olona ray, izany hoe mahavelona olona maro zany kompania manao volona ray fotsiny. Ny tanjonsika zany ampitombo ny isana kompania maketo ahafahan'ny olona rehetrarehetra manana fivelomana, antom-pivelomana dia manampy ny fanjakana amin'ny fivelan'ny ekonomia. Ny enina ka hatramin'ny 9 Mey ho avy izao no natanteran'ny aviadev andiany fahadimy eny amin'ny Novotel Ivandry. Ialoha io dia efa hisokatra ny toeram-piantsoana fiaramanidina vaovao. Efa 700 zao ny asa eny amin'ny terminal vaovao eny Ivato, ka ireo sehatr'asa ao anatiny toy ny toeram-pisakafoana, botiky sy toeram-pivarotana miampy fanatsarana ny ivelany ao amin'ny parking sisa raha ny fanazavany tompon'andraikitry ny serasera ny Ravinala Airport.
Fa tsy naomby mihitsy ny fiara-miasa teo amin'ny kompania Air Madagascar sy ny kompania Air Austral raha ny fanazavany ministry ny fitaterana sy ny fizahantany androany hifarana tsy ho ela noho izany ny fiara-miasa izay nisy teo amin'ny kompania rotonta na izany aza tsy maintsy hojerena ny fomba rehetra anarenana ity kompania fitaterana malagasy ity hatreto aloha tsy mbola ao anaty lahara-pameana ny fitadiavana fiara-miasa amina kompania hafa. Efa misy kosa ny drafitra sy lamina maromaro napetraka anavaozany indray ny kompania Air Madagascar. Indroary ny fanampanazavana entin'ny ministry ny fitaterana mikasika izay. Zay zany izy ary zay tetika zay no apetraka fa atokavana an'izay misy étape maromaro. Ny étape voalohany aloha miregle an'le partenariat miaraka amin'ny Air Austral. Dia ny étape faharoa mametraka direction vaovao hitatana ny Air Madagascar. Dia ny étape fahatelo mametraka mise en exécution le business plan zay efa voninao ao anaty tiroara efa mipreparena nanomboka tamin'ny volana novembre angamba zay efa niasa tamin'ny business plan vaovao io efa nampicontrôlena tamin'ny expert izy hoe viable tsara ve tsy fa nahazo ny validation zay dia fa tsy azo apetraka izy fa misy étape manaraka donc arahantsika étape par étape zany. Avelantsika eo ny resaka fitaterana, resaka ny fotodrafitrasa indraitsika satria mitombo ireo lalana ratsy eto Antananarivo renivohitra ary tsy mbola niroso tamin'ny fanamboarana izany ny tompony andraikitra. Miteraka fitohanan'ny fiara sy fahatsiantoka ho an'ny mpampiasa lalana izay fahasimban'ny lalana izay, nijery ny lalana simba teto an-drenivohitra ary nanao fanadihadiana mikasika izay kosa ary Pierre Razafindramanana sy Rivonirina Tekaleo. Mampitaraina ny olona ny fahasimbany lalana eto an-drenivohitra voakasika izay zao ohatra ny etsy amin'ny 720 hektara amam-bolana maro izay no simba ity lalana ity miteraka fitohanan'ny fiara sy fahatsiantoka ho an'ireo mpampiasa lalana izany araka ny fanazavan'izy ireo. Tahak'izay ihany koa ny lalana etsy Vasakosy na avy na tsy ny orana dia tahak'izao hatrany no ianan'izy ireo. Efa belabe sy moty aminay ity aloha tena hitako fa vetivety isanandro aherana aloha sady manimba moto. Za zao mpitondra moto tena mijaly mihitsy amin'ity resaka rano ity. Lalana ivezivezeny io zany dia tena kofinao anatin'io dia na manao teny ary tonga dia tafazaba herin-dalana tena simba le izy, tena simba le lalana. Santionany amin'ireo toerana ahitana lalana ratsy eto an-drenivohitra ireo. Anisany manimba ny lalana eto Antananarivo kosa ny rotsakorana ny fanesy tsy mbola nisy anefa ny fanamboarana. Mbola tsisy fanamboarana ohatrany efa nisy nanotototra tany zao izy io. Mba tokony mba jerena le ety amin'ny 67 manodidina ety fa simba atao mihitsy ny lalana ety amin'ny 67 manodidina. Le tokony hoe mba atao ndray atao daholo zany fa tsy atao an'ity le tip-top ity le lalana. Villa zao simba foana isan'andro. Manamboatra foana zany amin'le lalana simba. Isan-kerinandro zany tsy maintsy manamboatra indray mandeha indro. Mila jerena mihitsy zany io lalana io fa tokony efa amboarina. Andrandran'ireo mpampiasa lalana araka izany anafainganana ny fanamboaran-dalana izay tokony masono ny tompony andraikitra. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana indray tsy mbola misy ny vahaolana azo atolotra ireo sendika manao fitakiana eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika mikasika ilay tambin-karama 5,000 ariary izay tokony nomena azy ireo tamin'ny volana janoary lasa teo. Eo andalam-panarahana ny dingana rehetra tsy maintsy atao amin'ny fanatanterahana izany hoy ny ministra Andriamanana Joshua androany. Nisy ny fanitsiana tsy maintsy natao tamin'ny didim-panjakana mifehy ny fifanarahana araka ity vaovao tateriny Rindra Tahiry sy Dolpha Rakotoniaina ity. Tapaka nandritra ny fivoriam-be nataon'ireo sendikan'ny mpampianatra eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazana fa hemotra hatramin'ny 3 Martsa ho avy izao. Ny fe-potoana omen'izy ireo ny ministera fohy be hijerena vahaolana mikasika ny fanefana ny tambin-karama 5,000 ariary izay tokony nisitrahan'izy ireo nanomboka ny volana janoary lasa teo. Tafiditra ao anatin'ny fepetra apetraka izy ireo ihany koa ny amahana ireo olana rehetra sy ny hanarahana tsakasy andavana izay voalazan'ny fifanarahana sy ny avina niaraka tamin'ny Prime Ministre ny volana Jolay 2012 sy 2020. Androany ihany koa dia nanao fanambarana nanazava ny antony tsy mbola nahafahana ny roso
tamin'ny fanomezana ny 5,000 ariary ho fanampin'ny tambin-karama samihafa momba ny andraikitra sy ny fampianarana ary ny trano fonenana ny ministry ny fanabeazam-pireneny. Isareo antony tsy mbola nahafahana nampiatra izany ara-potoana ny tsy maintsy nijerena ireo teboka ahafahana mampitovy lenta ny mpiasa rehetra eo anivon'ny ministera manoloana ny fampidirana io tambin-karama vaovao io. Nisy ny fanotsiana tsy maintsy nentina teo amin'ireo didim-panjakana efa nivoaka teo aloha mba hisiany fitoviana lenta eo amin'ny mpiasa rehetra. Ankehitriny dia eo am-pamaranana ny dingana rehetra tsy maintsy arahina ny ministera sy ny gouvernemanta. Ny ministera izay manamafy fa tsy mitsahatra ny mikaroka vahaolana anafainganana ny fanatanterana io fifanarana io. Ratsifina dia teti-bola mahatratratra any amin'ny 5,50 miliara ariary no fitambaran'ireo volana ampanantenaina omena ny mpampianatra sy mpiasa-panjakana izy ireo izay no tsinjaraina ho karazany telo. Ny ampahany voalohany dia ny tambin-karama manokana misanda ho 5,4 ariary niatra nanomboka ny volana oktobra 2012. Ny faharoa kosa dia ny tambin-karama ho solon'ny tsaoka sy ny fahalaviran-toerana 5,4 ariary ihany koa ary efa nisy trany izy ireo nanomboka ny taona 2012. Farany dia ny 5,000 ariary tambin-karama samihafa momba ny andraikitra sy ny fampianarana ary ny trano fonenana nampanantenaina fa atomboka ny volana janoary tamin'ity taona ity ny tsy mbola naraisan'ireo mpampianatra sy mpiasa-panjakana eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazana izany iray volana aty aoriana no antony nanomezan'ny sendika isan'ireo izay mivondrona ao anatin'ny Saint-Pama nosy ny fehim-potoana 27 ora ho an'ny ministera nanomboka ny zoma lasa teo. Ny ananan'ny rehetra fiainan-tsoa na ilay atao hoe bien-être io no tanjona amin'ny psikolojia, izany hoe tsy voatery ny adala na ny marary saina ihany no raisina ny tanàna amin'izay sehatra izay. Ina tokoa no maritana ny atao hoe psikolojia noana tamina mpianatra manaraka io lalam-piofanana io ny mpanao gazetin'ny Le JT ary mamaly amintsika izay fanontaniana izay ity fanadihadiana eo amin'ny rindran-tsary ny Anjarakoto norainy ity. Fandalinana sy fianarana manokana momba ny fihetsem-po, ny fomba fisainana ary ny fihetsiky ny olombelona. Io raha faritana tsotsotra ny atao hoe psikolojia. Mifototra amina fikarohana maro ary voasokajy ho isan'ny siansa ihany koa ny psikolojia, tanjona ny ananan'ny rehetra fiainan-tsoa na ilay atao hoe bien-être. Betsaka koa moa ny olona mieritreritra hoe psikolojia natao ho any adalana amin'ny marary saina fa tsy izay loatra ilay izy mety manampy amin'ny fikorontanana izy fa ny olon-drehetra mihitsy no ampiany psikolojia. Izay ny antony safidiako hoe afaka anampy ny tena koa zany no afaka anampy ny hafa koa amin'ny alalan'io filière anankiray io. Maharitra 5 taona ny faharetan'ny fianarana. Misy dingana vitsivitsy atao ahafahana miditra ho mpikambany ho lavitry ny psikologa eto Madagasikara ary aorian'izay vao afaka miasa sy mitonona ny anarana hoe psikologa. Tao anatin'ny 3 taona fanao ny sampam-pianarana psikolojia ato amin'ity sekoly ambony ity ny mikarakara hetsika ampahafantarana ny sehatra sahan'izy ireo. Amin'ny asabotsy 7 febroary zao ary isan'ny fandaram-potoana ny atrikasa samihafa toy ny kilonga diso iresahana ny fahasahiranana ny ankizy any ampianarana. Ao anatin'io zany anazavana hoe mety manana fahasahiranana izy fa tsy mitovy amin'ny ankizy rehetrarehetra fa mena fanampiana izy dia afaka mivelatra ihany fa tsy hoe vendrana izy akory ohatra. Ankoatra ny tranohevan'ny mpianatra ary antao ihany koa ilay antsoina hoe art thérapie, anampiana ny olona ho tony sy andamina ny fikorotanan-tsaina amin'ny alalan'ny zavakanto, mariana fa maimaim-poana ny hetsika ary misokatra ho an'ny rehetra. Ho tanterahana manomboka rahampitso kosa ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance izay karakarain'ny Canal 720 maherin'ny 50 ny tranoheva ho hiteny amin'ny Palais des Sports Mahamasina hatramin'ny alahady ho avy izao. Ny tsara ho fantatra mikasika izay hetsika izay ary no arahantsika ato anatin'ity sary manaraka ity. Pour réussir avec sérénité la préparation du plus beau jour de votre vie dans les moindres détails,
Canal 7 Events vous présente la 12e édition du Salon du mariage et de la réception les 28, 29 février et 1er mars au Palais des Sports Mahamasina. Efa eo ampanimanatanteraka ny salon de mariage et de la réception sy ny salon de bébé et de la petite enfance amin'izao fotoana izao ireo mpikarakara amin'ny Canal 7 Events. Efa manomboka manokatra ny trano efa ivarotany ihany koa ireo mpandray anjara rehetra ao anatin'izany. 3 andro be izao no ahafahanao mitety ireo trano efa misy 500 mahakasika ny fikarakarana ny tontolon'ny fanambadiana sy ny manodidina ary ireo kojakoja momba ny zaza. Araka ny fahitanareo ato aorianato dia efa vona ihany koa ireo mpandray anjara amin'izany salon izany ka efa vona izy ireo ny amme tolotra ny amme fahafampoa ho anareo izay ho avy ety amin'ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance. Manomboka rapidy sy mahafavalo amby 20 ny volana febroary ny asabotsy ihany koa dia mbola misy fa 7 ny volana febroary ary ny lahady izao voalohan'ny volana martsa 3 andro be izao miaraka aminay miaraka amin'ny Canal 7 Events sy ireo mpandray anjara rehetra amin'ny salon anankiroa ary 3 arivo ariary monja ny vidim-pidirana. Indray isa-taona ihany no ahitana ireo salon miisa 2 karakaran'ny Canal 7 Events ireo. Misokatra manomboka rapidy fa 20 ny volana febroary izany ka tsy farana raha tsy amin'ny voalohan'ny volana mars ao avy izao. Fidirana tokana 3 arivo ariary ihany no ahafahana miditra amin'ireo salon ireo. Ny trano efa hita ety amin'ny salon anankiroa dia miisa eo amin'ny 50 ary araka izao efa hitanareo ato aoriana izao dia efa vonona ihany koa ny mpandray anjarantsika. Maro dia maro ny animation ho hitanareo ety misy sady misy stand moa izany eny ivelany no misy stand eny anatin'izay no mahatonga azy hoe 3 andro ahafahanareo mitety an'izy rehetra ireny ao anatin'izay 3 andro be izay. Koa manasanareo ary ho avy amin'ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance mariana fa 3 andro be izao eo ary ao anatin'izay 3 andro izay dia ho voatetinareo daholo ny stand rehetra dia ny fidirana moa zany dia ho an'ny salon anankiroa izany hoe 3 arivo ariary monja dia efa tafiditra amin'ny salon anankiroa. Rendez-vous au salon du mariage et de la réception les 28, 29 février et 1er mars au Palais des Sports et de la Culture Mahamasina de 9h à 19h non-stop. Pour Isan'ny mahazatra antsika rehefa alaka misotro izao ny manaraka ireo zanam-pandarana indrindra mikasika ny fandaharam-potoana ny hetsika ara-kolontsaina izay isan'ny misongadina ho hitantsika izay ao anatin'ny Oaiza rehefa avy eo fa izao aloha dia anaraka dokam-barotra indray.